Dia mbola manantitra hatrany ny arahaba ho antsika rehetra any an-tokantrano any izay ekipan'ny Météo Malagasy amin'ity alina ity ary dia manasa anao hanaraka hatramin'ny farany ny fandaharantsika. Alao aloha tsika hijery ny sary azo amin'ny zanabolana. Raha ny sary no jerena dia misy anticyclone matanjaka ato atsimo atsinanan'ny nosy ato. Vokatry ny fisian'io anticyclone dia somary ho mafy ny fitsoky ny rivotra saika manerana ny nosy fa ho mafy kokoa izany Amin'ity morontsiraka atsimo andrefan'ny nosy aty mipaka ka hatraty amin'ny morontsiraky Analanjirofo aty. Ka noho izany dia tokony tsy handriaka ny mpiandriaka amin'iny faritra iny ato anatin'ny dimy andro ho avy ato. Fa toy izao no mety ho toetrantsika rahampitso. Raha ny maraina dia hisy orana malefaka amin'iny faritry Analanjirofo iny. Andrahona kosa izany aty amin'ny faritra afovoan-tany ary aty amin'ny faritra ny Atsinanana aty. Faritra sisa dia maina ny andro. Raha ny tolakandro indray dia baliaka be mihitsy ny andro aty amin'ny faritra atsimo andrefana ny nosy aty. Ny faritra sisa moa dia ho maina na andrahona izany. Raha ny maripana voavinavinana rahampitso indray dia nahitana fidinany izany ary tafidina dimy degré celsius any amin'ny faritra Antsirabe any. Ka tokony hanao akanjo mafana ny olona amin'iny faritra iny. Raha ny tolakandro indray dia nahitana fidinana hatrany izany indrindra aty amin'ny tapany atsimon'ny nosy aty. Fa ny tena mafana moa dia amin'iny tanànan'i Maevatanàna iny hatrany. Raha hivoaka ho any tanàna ivelan'i Madagasikara ianao ka amin'ireto tanàna ireto dia fantaro fa andrahona ny andro any Milan, andrahona tandrifinao izany any Paris sy any Bangkok. Ho arakotroka izany any Nairobi ary ho maina ny andro any Johannesburg. Ny toetr'andro amin'ireo nosy rahavavintsika eto amin'ny Océan Indien eto indray dia anorina tandrifin-drahona any Port Louis sy any Saint Denis. Maina ny andro any Seychelles sy Comores. Izay indray ny afaka atolotra amin'ity alina ity fa dia manome fotoana anao rahampitso tahaka izao. Veloma.